Ya, dia tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy indray. Ny lesona ianarantsika izao dia ny mineur sept sy mineur neuf, izany hoe accord étendu ihany fa accord mineur indray no tendrena, ianarana ho tendrena eto androany. Alohan'ny hitomboana, mila mahay ny fanamboarana accord mineur ary mila mahay ny naoty, fitendrena naoty ao anatina gamme majeure. Aleo angamba ny C ny ny anombohana anazy dia avy amin'io ny anamboarantsika an'ilay accord. Ny accord mineur mineur efa iaraha-mahalala fa manomboka amin'ny accord majeur ianao, un, trois, cinq, raha amin'ny C, C majeur izany, dia ilay troisième intervalle alatsaka demi ton dia izay mahatonga anazy hoe mineur. Izay. Dia ny mineur sept dia accord mineur ampiana mineur sept na bémol sept, ok, mineur sept na bémol sept, izany hoe un, bémol trois, cinq, dia ny bémol sept amin'ny gamme gamme majeure ny C, B bémol, ok. Ity izao ilay septième intervalle ity, ity B ity dia ala demi ton dia lasa B bémol, ok. C sept, troisième intervalle alatsaka demi ton dia lasa C mineur sept. Zay. Ok. Majeur sept, sept, mineur sept. Ok. Zay izy zay. Un, bémol trois, cinq, bémol sept. Zay. Ndao haka ohatra hafa, F majeur, ok, hitendry F mineur ianao a, troisième un, trois, cinq, tendry mineur, troisième intervalle latsaka demi ton de lasa A bémol, iny zao le mineur iny, de ny hitendry mineur sept ampiana septième intervalle fa latsaka demi ton, bémol sept, Ty zao ny septième intervalle ty dia latsaka demi ton dia lasa bémol sept, iny le F mineur sept iny. Zay. Ok. Dia afaka andramanao araka ny teneniko teo, afaka ovaovana ny ny toeran'ilay naoty, afaka atao ohatran'izao a. Mbola F mineur sept ihany iny. Afaka atao ato a. Mbola F mineur sept ihany koa. Rehefa eo le un, rehefa eo le bémol trois, Le cinquième intervalle, le bémol sept dia mineur sept le accord. Ok? Rehefa hainao mitendry an'izay dia efa hainao koa no mitendry ny mineur neuf satria ny mineur neuf dia mineur sept ampiana deuxième intervalle, zay fotsiny le izy. Raha le F mineur sept atao zany ohatran'izao dia ny deuxième intervalle ny amin'ny F dia G. Ok? Dia afaka atao ohatran'izao mineur sept, ah, mineur neuf azafady, na afaka aparitaka kely zay. Ok? Dia ya, dia dia zay le fitendrena anazy a. Ny fampiasana an'ilay izy amin'ny blues sy rnb no matetika no tena ohatran'ny hoe be mpitendry anazy ireny, ok? Rotsy rotsy tamby tamby, iny zao ilay mineur sept, ok? Na hiraina isan'andro izao, majeur sept, hiraina ny anaranao, mineur sept, ok? Ty zao le accord mineur de ty zao le bémol sept, ok? Ty ny septième intervalle de alatsaka demi ton de bémol sept. Zay. De zay le lesona iray manontolo fa de mazotoa re.